Moa ve voatery tsy maintsy manao akanjo fotsy na costard fotsy na robe lava be na koa hoe akanjo fotsy izay efa fantatry ny maro moa fa be dia be ny olona manao akanjo fotsy ambony ambany izay vao afaka maharoaka devoly? Moa ve raha olona tsotra ve? Moa ve raha olona tsotra dia tsy maharoaka devoly fa tsy maintsy hoe pasteur manao akanjo fotsy na mpitondra fivavahana manao akanjo fotsy na pasteur manao costard fotsy ambony ambany, kiraro fotsy, kravaty fotsy, zay vao afaka maroaka devoly. Andao ary hojerevantsika ny fahamarinan'izany. Ny Tenin'Andriamanitra dia milaza fa tsy voatery ho izany ry havana vao mangovitra aminao ny devoly, fa inona ny zavatra jerevan'ny devoly ao anatinao? Iza marina moa ianao? Iza marina moa ianao io? Izay ny zavatra tena mampangovitra ny devoly, iza marina moa ianao io? Ao amin'ny Asan'ny Apôstôly dia misy antsoina hoe zanak'i Skeva, mpiriorio mpamoaka fanahy ratsy, dia tsy mba nanana an'i Jesosy tao anatiny izy fa Jesosy torian'i Paoly, zany ny azony nentiny nandroaka devoly, Jesosy torian'i Paoly, dia izy ireo dia mpiriorio mpamoaka fanahy ratsy. Dia izao nefa ny zavatra niseho, tsy nivoaka ny devoly fa sady noratrain'ilay devoly izy ireo no rovitra ny fitafiany. Dia sahala amin'izay ilay izy, io zany tsy voatery. Tsy voatery ihany koa hoe rehefa avy ianao avy any dia tonga dia hampiasa ny anaran'i Jesosy dia hoe tena hisy devoly mivoaka na hoe hisy fahagagana. Tsia! Fa ahoana no voalazan'ny Tenin'Andriamanitra? Hoy ny Tenin'Andriamanitra amin'ny Jaona toko voalohany andininy faha-12 izay efa andinin-tsoratra masina efa diso fantatsika kanefa tsy haintsika ny mampiasa azy, tsy voadinintsika, fantatsika fa tsy tena voadinintsika lalina. Jaona toko voalohany andininy faha-12 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izay rehetra nandray Azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany. Mariho ilay teny hoe izay rehetra nandray an'i Jesosy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Izany hoe io herin'Andriamanitra io izany dia tamin'ny fotoana, matoa tonga ao anatin'ny olona ny herin'Andriamanitra dia tamin'ny fotoana nibebahany marina, tamin'ny fotoana nanafahan'Andriamanitra azy tamin'ny fahotana, tamin'ny fotoana niekeny fa mpanota izy ary narotsak'Andriamanitra amin'izay ny Fanahy Masina hitarika azy ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra. Ary izay herin'Andriamanitra izay, izay ny ahafantarana hoe mitoetra ao anatinao Jesosy, satria herin'Andriamanitra io, io herin'Andriamanitra io mamotika fahotana. Io herin'Andriamanitra io, io no mahatonga anao ho voatahiry amin'ny fahasoavana. Ka tonga dia fantatry ny devoly hoe misy fahasoavana ity olona anankiray ity. Misy herin'Andriamanitra, manana hery ity olona anankiray ity, ary avy hatrany izy tonga dia mangovitra. Jesosy ilay herin'Andriamanitra, hoy ny Tenin'Andriamanitra. Izy no endrik'Andriamanitra sy herin'Andriamanitra. Ao amin'i Jesosy izany misy ny fahafenoan'ny zavatra rehetra, na fahasoavan'Andriamanitra, na herin'Andriamanitra, na fitahiana sy fanambinana avy amin'Andriamanitra, ao amin'i Jesosy misy an'izany rehetra rehetra izany. Ka raha manana an'i Jesosy ianao dia manana hery ianao izay. Raha nandray an'i Jesosy ianao dia manana hery. Ka hiverina any amin'ilay fanontaniako tany am-boalohany aho, izay tsy maintsy hovaliantsika. Moa ve voatery tsy maintsy manao akanjo fotsy ve? Moa ve voatery tsy maintsy manao costard ambony ambany, palitao ambony ambany fotsy, kravaty fotsy, kiraro fotsy, izay vao hangovitra ve ny devoly? Tsia, tsia dia tsia ny valiny. Fa ny olona na dia olona tsotra aza ianao, mety sekoly alahady ianao, Mety olona tsotra, mety tanora, mety lehilahy lehibe, mety vehivavy lehibe. Olona tsotra e, simple. Kanefa ianao manana an'i Jesosy dia mangovitra aminao an, devoly. Andao anie hojerevantsika ny tenin'Andriamanitra ao tamin'ny Lioka toko fahavalo andininy faha 27. Eto indray dia misy tantara izay niseho indray andro. Vakintsika aloha ilay contexte dia avy eo hazavaiko aminao ilay izy. Lioka toko fahavalo andininy faha-27. Ny anaran'i Jesosy. Ary raha niala nankeny an-tanety izy, dia nifanena tamin'ny lehilahy anankiray avy tao an-tanàna izay efa nisy devoly naharitra ela. Tsy nitafy lamba sady nitoetra tao an-trano, fa teny sady tsy nitoetra tao an-trano fa teny amin'ny fasana. Ary nony nahita an'i Jesosy izy, nony nahita an'i Jesosy izy. Dia niantso mafy sady niankohoka teo anatrehany ka niteny tamin'ny feo mahery hoe, Moa mifaninona akory izaho sy ianao, ry Jesosy Zanak'Andriamanitra Avo Indrindra, masìna ianao, aza mampijaly ahy. Eto indray izany dia hitantsika fa ny olona masina, Jesosy eto dia Zanak'Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra izany, rehefa mitoetra ao anatinao Jesosy dia tonga Zanak'Andriamanitra ihany koa ianao, araka ilay andinin-tsoratra masina tany amin'ny Jaona toko voalohany andininy faha-12 hitantsika teo fa izay rehetra nandray Azy, nandray an'i Jesosy dia nomena hery ho tonga Zanak'Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra izany égal miaina ny fiainana masina. Zanak'Andriamanitra izany Matahotra an'Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra, manaja an'Andriamanitra. Zanak'Andriamanitra, tia an'Andriamanitra, mandeha ao amin'ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Ka rafa tonga zanaka, rehefa tonga zanak'Andriamanitra ianao an, dia mangovitra ny aminao na dia ny devoly aza. Ny fiainana masina izany ry havana. Izay no tena lakile zava-miafina e. Izay ny fanalahidy raha tianao hoe olona tena hoe Hangovitra aminao ny devoly, ka tsisy asana devoly handresy anao, dia mila ianao zany miaina ny fiainana masina. Ny olona miaina ny fiainana masina dia ny olona matahotra an'Andriamanitra, ny olona mifady ny ratsy, ny olona tsy tia fahotana. Any amin'ny bokin'i Joda dia milaza ny tenin'Andriamanitra hoe mankalà na dia ny akanjo voapetipetin'ny ota aza. Kanefa koa anefa tsy ny ety ivelany ihany. Tsy hoe manao robe lava be ianao na manao akanjo lava be na manao akanjo lava be hatrany an-kitro kely nefa ny ao anaty tsy tahaka izay fa ny olona miaina amin'ny fiainana masina dia masina anaty sy ivelany. Izay mihitsy izany ilay fahamasinana ara-baiboly e! Masina ny ao anaty, madio fo, tsy miady aman'olona, tsara saina, tsara ny fitondran-tena, dia ny avy ao anaty ihany no mivoaka avy ety ivelany. Masina koa ny avy ety ivelany, izay hoe masina ny ao anaty sy ety ivelany. Ny olona masina izany dia mampangovitra ny devoly. Ary ny devoly, tadidio tsara, fa misy zavatra anankiray izay tsy hainy mangala-tahaka dia ny fahamasinana. Efa ela ny devoly no niova fo raha ohatra ka hoe hainy natao ny nangalatra ny fahamasinana. Fa tsy hain'ny devoly mihitsy ny mangalatra ny fahamasinana. Ary izay ny antony hoe rehefa masina ny olona anankiray dia tonga dia tsy ananany fahefana. Ny hoe masina moa raha hoe hitarintsika raha fakafakaina lalina ny baiboly dinihana lalina dia ny hoe fiainana masina dia voatokana tanteraka ho an'Andriamanitra. Voatoraka, voatokana tanteraka ho an'Andriamanitra. Izay izany ny hoe fiainana masina. Ka ianao izany dia tokony hiaina ny fiainana masina isan'andro, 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 isan'andro. Fa tsy hoe rehefa tonga ny fotoana dia na tsy any ianao anie tsy voatery hitondra an'iny akanjo lava be fotsifotsy iny e! Indraindray ianao misy olona mihetsika devoly tampoka eny an-dalana dia aiza ary ny akanjoko? Ary ity koa no nampiomehy. Indray andro izany nisy tantara tahaka izao ry havana. Nandroaka devoly ilay olona, nandroaka devoly dia dia tonga dia nitsotra ilay olona anankiray, ilay lehilahy izany, ilay lehilahy nitsotra hoe aa tsy maharoaka an'io hozy izy fa tsy aty ny Akanjo mampiandry ahy ozy izy, le akanjo spécial, reny mantsy efa manana akanjo spécial mihitsy, de nisy vehivavy zany teo an, de tsy haiko tsony zay niafarany teo na hoe nindraminy ve le akanjon'le le anabavy sa ahoana fa de tahak'izay zany le izy e, amin'ny fotoan-tsarotra ve anao ve de mbola hitady any hoe aiza ary le akanjo akanjo le ohatran'ny akanjo mandry be le akanjo fotsifotsy be ambony ambany, aiza ary le. Amin'ny fotoan-tsarotra ve ianao mbola hitady an'iny indray fa tsy tonga dia ampiasanao ny fahefana? Jesosy anie efa niteny tao amin'ny Lioka e! Lioka toko faha-10 andininy faha-20, andininy faha-19 dia izao no voalazan'ny teny hoe, Indro efa nomeko fahefana ianareo, hanitsaka menarana sy maingoka, handresy ny hery rehetra sy handresy ny hery rehetra ananan'ny fahavalo ka tsy hisy hampaninona anareo akory. Jesosy efa nanome anao fahefana. Ka na tsy misy an'iny akanjo iny na tsy manao costard fotsy ambony ambany aiza moa kiraro fotsy kravaty fotsy afaka mandroaka ny devoly ianao, afaka mangovitra aminao ny devoly, afaka manana fahefana handroaka ny herin'ny maizina ianao, afaka manampy ny olona izay mihetsika devoly na ny olona demoniaka, dia avy eo moa tsy haiko moa na nindraminy an'ilay anabavy e. Fa ny baiboly koa dia milaza moa ka ny lehilahy tsy hanao fitafian'ny vehivavy moa ny vehivavy tsy hanao fitafian'ny lehilahy fa dia tsy haiko intsony izay niafarany tany fa tsetsatsetsa tsy aritra io mba tantara henoko fotsiny hoe efa nisy izany zavatra tahaka izany e! Ka tsy voatery hitondra an'iny akanjo iny foana ianao akory handehandeha dia atao anaty sac na anaty hanina foana ny akanjo fa rehefa nandray an'i Jesosy ianao dia dikan'izany zany mino an'i Jesosy ianao a, mino Azy ho Tompo sy Mpamonjy ny tenanao manokana ianao a, dikan'izay any aminao ilay fahefana, ampiasao amin'ny fotoan'androny ilay fahefana. Mazava aminao angamba ny tian'ny Tenin'Andriamanitra lazaina, mila miala ao anatin'ny fombafombam-pivavahana isika ry havana. Ary tena izaho aloha dia manangana ady mihitsy amin'ity resaka fombafomba sy rafidrafitra ara-pivavahana ity, mila miala amin'io tsika fa mila tena mitady ny herin'Andriamanitra. Matetika anie takon'le rafidrafitra sy le fombafomba le tena herin'Andriamanitra e, dia tsy miseho intsony, mivavaka ho an'ny marary ianao tsy sitrana ny marary, mandroaka demonia ianao tsy mivaha tsy mivoaka ny devoly, mitory teny ianao tsy mibebaka ny mpanota satria variana ao anaty rafitra ianao. Variana ao anaty rafidrafitra ianao. Variana ao anatin'ny haingo sy ny paozy ety ivelany ianao. Dia any ka takona ilay herin'Andriamanitra tsy miasa amin'ny Fanahy Masina. Ka manomboka izao dia ahitsio mihitsy ny fomba fanompoanao an'Andriamanitra. Ahitsio ny fomba fanompoanao an'Andriamanitra. Ambarako ombieny ombieny fa tsy fitsarana hoa na fanaratsiana ny hizarana amintsika ny Tenin'Andriamanitra fa entina hampifoha antsika, hanalana ny kiran'ny hazandrano eo amin'ny masontsika mba ahitantsika tsara ny tena tian'ny Tenin'Andriamanitra lazaina, ahitantsika ny voninahitr'Andriamanitra, ny herin'Andriamanitra izay miasa eo amin'ny fiainantsika. Izay indray ary ny fampaherezana nomena antsika androany. Mino aho fa tsy nahatezitra anao ny fampaherezana fa hitondra fahasoavana ho anao ary mbola hampandroso anao bebe kokoa hatrany hatrany amin'ny fanarahana ny Tompo. Dia manao veloma anao amin'ny anaran'i Jesosy. Veloma tompoko.